fanojana na rempirenena antsokosoko gabraraka hoatra ny pasoaran'ny sistan'ny Madagasikara sinosaika hitondra hippocampe psychocampe de mer ho any Hong Kong indray no sarina tetsivato any atsimo tsy niova fo velively ireo dahalo ary namonina afaty zandary efatra ny iray tsy hitapopoky izay misy azy vendredi 13 zomahany loza rehetra finonompoana hoy ny ankamaroan'ny malagasy ny asa tanana malagasy sy ny fanaovana azy ho tsinotsinona fanadiadiana atao anatin'ny vaovao any ivelany pinsola amin'ny telo lahy no vonoan'ilay amerikanina mpifanolobodirindrina amin'izy ireo tonga soa indray atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao anterina ny araba ho antsika izay ny safidy ny araka aminay asaintsika rehetra iaraka aminay hatramin'ny faran'ny zandary telo no maty zandary iray hafa no tsy hitapopoka dahalo 13 no namoy ny ainy lavin'ny balan'ny mpitandro ny filaminana io no tatra farany taorian'ny fifandonan'ny dahalo sy ny fokon'olona ary ny zandary tao anjeriry ao amin'ny distrikany betroka ny 14 febroary lasa teo entitra ny valikafatra avy amin'ny mpitandro ny filaminana ifehezana ity asandahalo izay namoizan'izy ireo ny naman'izy ireo ity ary isariela sy nijara randriantso no mitatitra ny vaovao zandary telo no lavin'ny dahalo ny 14 febroary ariva lasa teo ny nofo mangatsika ny ray tamin'ireo zandary roa tsy hita nandritra ny fifanjevona no mbola tsy fantatra izay misy azy hatramin'izao raha efa tafaverina kosa ny zandary iray omaly andriry kommunina kelany amin'ny distrika amin'ny betroka toerana kizo ifaharan'ireo dahalo nisy fanafian-dahalo tany tamin'io andro io misy 50 ireo dahalo raha ny vaovao avy amin'ny zandary zato kosa raha ny vaovao avy amin'ny olontsotra avy any an-toerana rava ny tanàna omby zato ny very nanaradia ireo dahalo ireo ny mpitandro ny filaminana ny ainga avy aty betroka tonga tao amin'io kizo andririry io no ndraikitra ny fampitifirana zandary 10 sy polisy 4 raha fanazavan'ny zandary zandary 8 kosa raha ny vaovao avy any an-toerana mafy ny fampitifirana ka natonga ny anana fo avy amin'ny mpitandro ny filaminana 13 kosa ireo dahalo no maty rehefa nandeha zany lefa narandia de nifanetra tamin'ny dahalo a rehefa ariva ny andro rehefa nifanetra tamin'ny dahalo zany malgré le disposition ny raisina zany le mesure ny raisina amin'ny approche le dahalo mahafantatra tsara n'le toerana satria efa toerana fisitriana io de izay zany ny avantageny zareo a de afaka misy a navatia andamosin'le zandary zany a le dahalo nanao le fanafiana de vokatr'izay zany a misy zandary anakitelo zany a no maty alatrombo tao betroka noho ny andohan'ity fifandonana nafaty mpitandro filaminana sy naratra na fokon'olona maro ity omby zato no lasan'ireo dahalo izay mbola tsy tafaverina treto manoloan'izay zandary avy amin'ny fizienna 30 sy ireo kompania avy any toliara no anamafy ireo mpitandro filaminana izay efa mitoby ao toerana iza reto dahalo izay manafika any amin'ny distrika ny betroka reto indray fangatsy ny ova fo ny dahalo araka ny nilazany prime ministra Colo Roger azy tamin'ny fotoanandrony dahalo ny ova fo 3 tamin'ny taona lasi ny taona 4 no nambarany governemanta fa niala tamin'izany asandahalo izany izao anefa niverina manafika indray ny dahalo any amin'ny nifaritra atsimon'ny nosiny izy indray ary zany ireto dahalo manafika sy mahafaty zandary reto mihitsy ary isariela sy njara randriantso antraty isan'ny sary nanamarika ny naha prime ministra ny Colo Roger ity sary ity dahalo ny ova fo nentina nilazana fa tena naombo ny asa fampandretany taty atsimbo 3 ny isan'izy ireo volana vitsy taty orinanyity sary ity niverina tsikelikely ny asandahalo tany amin'ny toerana aiza no lesoka tsara iverenana ara-tantara angano ny atao hoe dahalo tantalo resaka dahalo de kolotsaina voalohany indrindra tsy dahalo ny olona anankiray tsy fantany tsy lehilahy ny olona anankiray raha tsy manao fanafian-dahalo donc any ny tsara ijerenan'le izy jerena rehefa misy ny olana anankiray a de jerena ny antony na tonga an'le izy donc ara-tantara sy ara-kolotoraly ny tokony amana anazy a fa tsy fiaraka herisetra ohatrany zao zao fiverimberina foana ny herisetra mitandro filaminana manao herisetra ny dahalo manao herisetra de ho aiza zany mety fivoaham-baolana raha ohatran'izao foana lesy vola be 20 milliard no nomen'ireo dahalo lazaina fa niova fo tsy nahazo na de ariary azy ireo voadalo sy matiavana ary very fananana io resaka operation sy dahalo niova fo io ny tena tsy mety ho ny zanaka betroka ny fampatarako azy zany de vao maika mampirongatra ny asan-dahalo iny voarasona taogny satria raha tena dahalo ireo maty reo
raha tena dahalo ireo no vonono ireo dia nipohitra avy aiza ny zatolahy ny anafokany tao betoka afako maly zay nahafaty zandarma telo naparahatra zandarma ray ary mbola misy zandarma misy miaramila tsy tapopoka polisy dia raha misy olona niteraka vaovao ve ka tonga dia mitombo ho lasa malazo zato dia nakaiza irana atao hoe niova fo izy ireo daly manafika ankehitriny daly niova fo ny verin-dalana ve ireo sa daly tsy mbola niova fo mihitsy sa olona vaovaovao tonga ireo rehetraireo no tsy maintsy hovaliana misy milaza fa daly niova fo fa lany vatsy ireo izany hoe mitady vola fanampiny indray avy amin'ny governemanta ijanona amin'izay vaovao ny tranga mpiaramonina izay isika androany no tokony nandalo ny fampanoavana etsy anosy ireo zandary telo ny gesis izay voaroroy tamin'ny fakana ankeriny sy fandrobana ny tranga tany tomasina ny herinandro lasa teo nandritra ny herinandro ny brigady misana ny eloka bevava teto Antananarivo sy ny tao tomasina no nanao ny famotorana nisy ny famerenana ny zavatranga natao tany tomasina ary omaly ireo zandary ireo nentina niakatra an'Antananarivo ho atolotra ny fampanoavana fanampanazavana efa ity amin'ny fitsarana amin'izao fotoana izao ny antotataratasy rehetra makasika ireo zandary sy sisy tafiditra tamin'ny fakanakerin'ny tany tomasina mbola dinihan'ny mpitsara moa ity antotataratasy ity zay vao afaka hoentiny ety antoerany ireo zandary ireo tsy mbola fantatra zany atreto hoe rovina na rovina no hiatrika ny fampanoavana ireto zandary voaroroy amin'ny fakanakeriny ireto isan'ny nisongadina tato anatin'ny efatra mboroapolo ora ny lozam-pifamovozana nahazo ireo zandary ireo teny brigaville omaly tokony tamin'ny valora maraina nisy tamin'izy ireo no naratra tamin'n'izany lozam-pifamovozana zany ary tsy fantatra hoe isy fiatraikany amin'ny hiatrehan'izy ireo ny fampanoavana ve io lozam-pifamovozana io sa tsy na izany anaty izany ary dia mbola mitoy ny famotorana makasika ity raharaha mamay ity ho arahantsika eto amin'ny fampalalam-baovao hatrany ny fisotrin'ny raharaha ny avy amin'ny polisy pirenena no nitarika ny famontorana rehetra tamin'ny alalan'ny polisy misana ny eloka bevava natrehana manamboninahitra ao anivon'ny zandarmari pirenena androandy nanamafy ny ministra ny filaminana anatiny andriamato randimpson blaise fa tsy misy ambanin'ny lalàna eto madagasikara ary tsy maintsy ampiarina ny lalàna na de mpitandro ny filaminana azy no voaroroy anatin'izany raharaha fandikan-dalàna izany atsika ny fanampanazavany telo izy a no voasambotra ny anketo moa amin'izao fotoana zao efa manomboka vita fa ngamba rehefa vita tanteraka ny famotorana tonga any tribonaly a dia mbola isy point de presse tsy maintsy mbola ho atao ny polisy national tiako manamarika fa ny polisy nao amin'ny zandary manana mila dia samy manana ny olona tsy mety zany hoe azo lazaina raha aminay moa izy dia ataon'ilay hoe ripo na ao aminay azy any hoe misy le ripo ary eo ampitiadavana sy fikaroana zany ny polisy pirenena ary raha hitanareo ny teniny secretaire detandra zandarmeri fa nilaza hoe manameloka izy a an'ilay olona tsy mety ary fanadiovana ny atao amin'izao fotoana izao ary tsy anaovanay corporatisme mihitsy a ny fanadiovana indrindra moa atao aminay polisy pirenena tsy misimihitsy ny corporatisme amin'ny zavatra ratsy hoe taminareo fa ny corporatisme amin'ny zavatra tsara kosa amin'ny fananana fanenjehana famiatrahana ny fandriam-pahalemana dia izay dia misy ka eto aloha dia tiako manasotra fa tsy misy mihitsy entrenay sy ny gendarmeria ny hoe mety fanenjehana amin'izany fa zavatra misy ireny a zavatra tsarain'ny tantara ireny a flagrant delit ireny a ka na ny gendarmeria aza dia maneky fa tsy mety ireny olona ireny a ary tsy miendrika no mitandro n'izany filaminana zany satria mpitandro filaminana natao iaron'ny vozona tandroko iaron'ny vozona no manao an'ireny angamba dia samy maneky miara-maneky tsika fa samy manameloka an'ireny daholy a na ny gendarmeria na ny fitondrana androany no notanterahana ny fifamindra-pahefana teo amin'ny tale jeneraly vaovao ny polisy pirenena joakim marajobela sy andriamampionina roland tale jeneraly ny polisy pirenena teo aloha ny fanamafisana ny ezaka ataon'ny polisy amin'ny ady atao amin'ny asanjiola sy ny fampandriana fahalemana no larapamia fa taorian' ireo hipocampy sivarivo siray ala hita tany parisy hipocampy milanja dimy clau sy cocombre de mer no tratehaky ny mpiasan'ny ladoany malagasy indray tetsy amin'ny sarana mpiaramanidina iraisanm-pirenena tetsy ivato omaly teratany sinoa saikia hiazo any hong kong no tompony ireto entana ireto ireto hitantsika amin'ny sary ireto hipocampy sy cocombre de mer tratehaka alina tena misy erana mpiaramanidina ivato
tazantsika koa ireo sinoa tompon'ny entana izay saika iondrana atsy amin'ny nosy Maurice ary ndeha ho any Hong Kong. Tamin'ny alalan'ny scanner no nahatazana anazy ireo ary no raisim-potsiny ireto sinoa ireto. Polisy de frontière moa izany no teo ampanatantarana ny asany dia nahita an'ireto sinoa anankitelo izay saika iondrana ho any Maurice a, izay destination final moa no any Hong Kong. Dia teo fisavanany bagage sotiny nahitana ny hipocampo ireo. Hipocampo moa izany mazava ho azy araka ny procédure ao anatin'ny resaka synthèse dia annexe 2 misy azy, zany hoe mila tsy maintsy ilana ny atao hoe licence ny exploitation voalohany indrindra, ary indrindraindrindra tsy maintsy misy atao hoe autorisation préalable ho an'izay olona anaondrana anazy. Nanaiky kosa ny ministry ny vola sy ny tedibola fa misy ny tsy fahatombanana eo amin'ny lafin'ny scanner ka mahatonga ny fahamorany ny fanondranana tsy ara-dalàna. Ankilany tsy azo lavina ny fisian'ny mpiasan'ny seranana izay miraitsy kombakomba amin'ireo mpanao trafika. Ka misy ngesiko e, eo moa izany a io resaka hoe scanner ampiasainao io ohatrany hoe performa ihany. Mbola tena ho jerena moa izany hoe ina tokoa ny anao anatin'izay, ary amin'ny farany ary moa izany dia mbola misy ihany keo an'ilay hoe afaka miditra any izany, raha misy passeur izany afaka miditra any a, dia miditra ho azy ao anatin'ny zavatra. Raha mikasika ireo mpokompo tratehaka tany amin'ny serana mpiaramanidiny pari roasi dia tamin'ny alalan'ny kolin no nandefasan'ireo mpanondrana ny entana. Rehefa nojerena kosa ny sary fiambenana na ny caméra de surveillance dia tsy nandalo teo amin'ny scanera ireto mpokompo tratra tany parisy ireto raha ny fanazavana nomeny ireo tompony andraikitry ny fahatserana ihany. Tsy voafehy ny fiarovana ny sisitanin'ny Madagasikara olana amin'ny fitaovana sy ny fahaizamanao no tsy ampon'ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Dominika Rakotozafy Androandy antony tsy maintsy anamafisana ny fiaramiasa amin'ny any ivelany. Fanampanazavana. Ka na ny fomba hiarovana ny sisitany na ny fitaovana na ny fahaizamanao a dia misy lesoka. Ekeko fa misy ny lesoka kanefany a anjarantsika tsiray araka ny lazaiko teo a ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka ny miaramientana hiaro ny fananantsika iombonana izay filerenantsika, fa tsy marina fa izahay dia mikaramaina amin'izany a, kanefa tsy vitany ohatra fotsiny amin'ny resaka fanondranana bois de rose tsika ny vahoaka ny toerana ane mahita an'izany fa tsy ny fitondram-panjakana tetaninarivo. Noresahan'ny ministra teo ny amin'ny resaka andramena ny bois de rose amin'izao fotoana izao dia maro ireo bois de rose andramena vonina ny iantsambo amin'ny sisiny ranomasina amin'ny ilan'ny atsinanany nosiny tao anatin'ny roa herinandro monja tafakatra telo arivo taona ireo andramena izay tafavoaka atsokosoko. Fantatra fa nanolotra vola efatra tapitrisa dolara entina miady amin'ny fanondranana ny andramena antsokosoko ny banky iraisam-pirenena sy ny amerikana. Fa omaly ny premier ministra leben'ny governemanta no nanolotra ny politika ankapobeny fanjakana teo anatrehan'ny parlementaira ny solombavim-bahoaka tsy isan'ireo teboka noresahany anatin'ireo teboka valo hitantanany sy hitarehan'ny governemanta ny momba ny asatanana izay sehatra mamela ny folo isanjato ny malagasy anefa mahatsiaro tena ho atao ankilabao noho izany ireo mpandrara miasa sy misehatra amin'izay tontolo ny asa tanana izay marina toin-drafo sy ivitranel. Pastera d'amour no afantarany maro ity renim-pianakaviana ity. Akoatra izay anarany Stefa ndre matetika izay dia hamantarany maro izy ihany koa ny fitiavan'ny asa tanana malagasy. Finaritra mentsy teto ny vehivavy mitanisan'ny fananany. Izaho aloha ty tena ty asa tanana malagasy e, tena ty zavatra gasy mihitsy izany. Ny any an-trango izao dia gasy daholo lena ny aingotra ny rehetrarehetra, ireny statuety le any ireny, dia ina koa le ino ty le ana filosifia ina le vato e, ohatr'ireny daholo lena zao any an-trango pierre. Anampisa ireo fanontanisaindreo ireto kapa vita amin'ny oditra maro be ireto. Ohatra ty koa ny commande, ohatra ty le maintsimaintsy atao fa tsy reko fa ty. Eny, manaka atao tokoa ny vehivavy ary isan'ireo antony mamoaka ny volany posy ny vita gasy. Ho azy endrika iray anehoana ny fitiavatanindrazana ny fantsofana ny asa tanana malagasy. Tompony veny tsy ty tsy tena ohatra ny hafahafa be, mba handrianona koa ny teny e. Maninona ny sinoa vidiny anazy dia tafita izy, fa maninontsika ngeny tsy tiany atsika e.
de zay mampatonga antsika tsy mety tafavoaka satria neny olona foana ny tadavina fa neny tena mbany vitsy dia vitsy anefa ny olona toy ity renim-pianakaviana ity eo ny tsy fampiny hoeto manana fa eo indrindra ihany koa ny toetsainy toetsaina izay toa hita taratra hatrany amin'ny fitondram-panjakana ho an'ireo mpanao asa tanana iray amin'ireo sehatra tena afaka mampandrosany madagasikara ty antom-piveloman' ity tsy de mba fanohana amin'ny fanjakana ny asa tanana malagasy satria ny asa tanana malagasy ange tokony fantatrantsika fa ny asa tanana ny lasa indistria fa tsy ny indistria ny lasa asa tanana ka zay ny tena lesoka zany tokony nidika zay zany a raha te hiditra ny bebe koa any amin'ny indistria zany a dia ty amin'ny asa tanana ny tohanana hiakatra mankany amin'ny indistria lalambaritra banky manokana hahafahandreo mpanao asa tanana mindram-bola tsy fanondranana akora fototra toy ny rafiasin'ny omby ireo ny santsiona ny andrandraindreo mpanao asa tanana amin'ny fanjakana ny fanjakana izay tsy miraraha azy ireo akory omaly tsy nasiany praiministra teny na dia ray monja ary ny momba ny asa tanana ny asa tanana izay tsy haivina fa mamelona ny folo isanjaton'ny malagasy inona tokoa moa zany ny lanjany asa tanana napetraka y tamina pahitoekareny io fantaniny io tamin'ny alalan'ny antso antarbi no namaliny anay tahaka zao ny valiteniny ao anatin'ny pays Madagasikara fa arikarena fahodiny ny azidalahy mamokatra ny folo isanjaton'ny arikarena fahodiny Madagasikara ny pays Madagasikara ny artizanay ihany koa ny vokatry ny artizanay ao anatin'ny fandranana entana ny velany a dia mamokatra mampiditra vola devizy mitentana 13,500,000 euro isataona eo zany a amin'ny akapobeny 13,500,000 euro ireo zany anisan'ny secteur porter izy hoe porter gezabe zany ny fizana ao anatin'ny ekonomia ny Madagasikara zay tiana ipetrahany de ny zavatra misy nefany dia mihitsa ao anatina fananana entana ny artiza malagasy satria efa ny fivahiny a manao any asa iny koa zany tonga eto amin'izao fotoana izao ary indreo dia manangona ampongasiny ny matera primera atosaina amin'ny artizanay zay tsara kalitao sady bebebe numerkalité en grande quantité reo zany zavatra atiany atizana amizao fotoany zao de eo indrindra no miteraka ny olana ho an'ny mpanasatanana malagasy lozana ihany koa tsy fanjariana vitana na malchance no iantsoana azy amin'ny fiteny frantsay izany no tonga an-tsainy akamaroan'ny olona rehefa sendra ny zoma tahaka izao ny fahatelo ambin'ny folony volana inona marina no tena misy inona ny marina momba izay resak'izay mitombona tokoa ve zany sa tsy nandehandeha teny rehetra teny mpanao gazetinay marina toindravo sy ivy janel nametraka io fantaniny io tamin'ireo olom-pirenena sendra azy soma fahatelo ambin'ny folo ny volana febroary dimy ambin'ny folo sy roa arivo tsika androany izany hoe vendredi 13 misy dikany amin'ny olona ve izany hoe vendredi 13 zany izay no andeha hoandanintsika ndao ary vonao madama azafady fantatrao fa hoe inona ny daty androany 13 vendredi 13 na mampitsikitsika madama izany hoe misy zany ny olona mihino an'ilay vendredi 13 hoe lasa ohatrany hoe andro mampa malchance ohatra zany fa raha ho any tsy mihino izy tsy de manina loatra vendredi 13 androany vendredi 13 mampitahotra amin'ny vazaza fa tsy mampitahotra gasy a za tsy matahotra zany fa za gasy fa inona hoy ny antony mampatahotra amin'ny vazaha lay izy resaka ohatrany resaka sansanyireo ley izy ny fazahoako azy aloha arak'izany dia mahafantatra ny lanjan'izany hoe vendredi 13 zany mahafantatra ny dikan'izany ny ankamaroan'ireo olona sendrantsika tamin'n'ity androany ity ny maro tamin'izy ireo araka nainontsika azy teo no tsy mino an'izany fa inona marina moa ny dikan'izany hoe vendredi 13 zany misy ny mahita fanazavana alaonae ho an'ny any an-dafy angamba ny mietretra zany hoe ratsy zany fa ho anahy aloha ohatra ny tsy dia mino an'ilay izy ahko fa madama efa nareo hoe ratsy zany vendredi 13 efa naheno ao taloha tamin'irenyilay hoe apollo 13 ireny ilay hoe tsy tafidina mihitsy izany dia hoe ratsy izany ny chiffre 13
Il y a 9 ans, vendredi 13. Hey, mystique, il y a même tout. Il y a ma parade de chance, porte à malheur. C'est ça. Tu as marre de ça? Salut, je suis venu à l'Isra Samanouk. Fununupona sa ngan baza hachetolu hade miankina mni fununtsirarai nuyaran misavacha anakirai amni fiana ni nazi zanwe miankina mni ulatsirarai anji nu hapisilanzani nazi zanwe vendredi 13 zanwe. Zay ny vendredi 13 fa rehefa miresaka hoe fa 13 ny volana febroary isika dia fantary fa andro iraisam-pirenena ho an'ny onjam-peo ihany koa izay hoe andro ny fa 13 ny volana febroary izay. Rehefa miresaka fa 13 ny volana febroary isika, mazava ho azy ny 14 febroary fetin'ny mpifankaty iverenantsika eo ny momba izay. Rehefa avy eo fa tato anatin'ny nandritra ny taona 14 sy roa arivo na tratra 13 sy roanjato sy roa arivo sy enala sy telo hetsy metatra toratelo ny fako voaroka ny samyvany sampanjara eo anivany fiadidina ny tanàna n'Antananarivo izay misana ny fandraofana ny fako manodidina ny arivo, metatra toratelo ny fako voaroka isan'andro. Vola mitentina ray faingo 9 miliara eo eo ny vola nokirakiray ny samyva nandraofana ny fakona n'Antananarivo nandritra izay taona 14 sy roa arivo izay. Araka izao hitantsika azy amin'ny sary izao, mbola misy ireo tetikasa siviana izay iarahany samyva amin'ny AFD na ny Agence Française pour le Développement amin'ity taona 15 sy roa arivo ity ny toy ny tetikasa fanatsarana ireo fitaovana sy fotravitrasa mikasika ny rano maloto sy ny ranonorana, tetikasa fananganana sita pilote fanodinana fako zezika, tetikasa fanatsarana sy fanavaozana ihany koa ireo fitaovam-pitanterana fako ary fitaovana ho an'ny mpiasa. Fa rehefa miresaka fako izay isika, inona ny zava-misy amin'izao fotoana izao? Ny mpanao gazetinay dia nahita fa eny rehetra eny dia mitobaka indray izay tsy izy ny fako eto andrenivohitra anay soa sy Njara Randriantso. Mandroka, manangona, mitsipona, izay no tontolo androny Joseph. Tsy mitaraina ny lehilahy manoloana ny hamaroany fako eto, nanjary fahazarana azy ny milona anaty fako toy izao. Tsy vitany tsikitsikiny Joseph ny fisian'ny fahadiovana ety ampefiloa, ety amin'ny manodidina ny dabafako, trano mijoalajoala, sorena mipona ety amin'ny manodidina, miaina amin'ny fofona sy ny loto, toa ny Jano. Miasa tao amin'ity fivarotana manamorona ny dava-pako ity, rikoriko ary manome tsiro ny kominina. Tena marary matetika izay amin'izao, fofona tsofona, sahirana mafitsy, milalitra rehetrarehetra, miakatra eto dia mangery dia ty aminay tolotolo, sahirana mafitsy. Mbola nofo raha tsy mitoetra eto andrenivohitra ny fisian'ny fako, mitovy avokoa ny fijerim-ponina, tsy maharaka ny fitaovana entin'ny kominina andraofana fako. Antananarivo tsy toetrany hoe tsy voagere an'le kommune an'Antananarivo le izy satria be da be le fako nefa le tobo fanariana fako tsy ampy mihitsy. Manao ny asany izy zany, mbola zara fa manao, fako izy zany, zara manao ny asany. Tena matsiravina mihitsy aloha fahitanan'ny fako amin'izao ary ny aretina zany manahirana be amin'ny testa sy ny karazany. Atreto anefa mbola tsy dia hita taratra ny resaka fandraofana fako eto Antananarivony. Antonona tonga ny kominina nao paikady vaovao anentanana ny olona ny amin'ny ora fanariana fako sy ny fomba fihetsika tokony ho arahany mba tsy handotoana ny tanàna. Hitantsika tamin'ny fanadiadininy fa miasa ny fanadiovana ny fako ireo mpiasa tsy ampitedibola avy amin'ny fanjakana foibe ny kommune an'Antananarivo renivohitra isan'ny hoe fanazavana ny amin'izay fidobahan'ny fako izay izany. Fa rehefa miresaka fako isika dia fantary fa ny fidobahan'ny fako no isan'ny antony mampiroborobo ny voalavo mitondra ny pesta ihany koa hatramin'ny fiatombohany ity taona 15 ity. Olona fito nefa namony ainy noho ny aretina pesta teto amintsika raha ny tarehimarika avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka.
amin'ny pejy politika tamin'ity androany ity no nofaranana ny fampiofanana nomeny ny senita fohibe ho an'ny ovec ny sampana miandraikitra ny fanangonana ireo antotataratasy firotsakovidiana ben-tanàna sy mpanolotsaina tonga nanatrika sy namarana izay fampiofanana izay ny mpikambana eo anivon'ny braony izany senita izany sy ny tompon'andraiky mpanjakana Fefa afaka herinandro vitsy dia anomboka hisokatra izay fametrahana ny antotataratasy firotsakovidiana ho an'ireo izay maniry ny rotsaka ho ben-tanàna, ho vidiana ben-tanàna, na ho vidiana mpanolotsaina izay ny fifidianana izay kasaina tao amin'ny 17 ny volana jolay ho avy izao anatin'ity fanadihadiana ity hoentiny Andriana Rajaonsoa sy Yves Janel amintsika ny amin'ny hoe inona avy ireo taratasy ilaina ho amin'izany firotsakovidiana izany iza no miandraikitra ny fandraisana izany taratasy firotsakovidiana izany ny ovec na ny sampandraraha anamarina ny filatsakovidiana isaky ny distrika no andray an-tanana ireo olom-pirenena maniry rotsaka ovidiana ben-tanàna na mpanolotsaina antota taratasy misy fito no omanina taratasy filatsakovidiana taratasy nahaterahana bulletin numéro 3 taratasy milaza ny momba ny fananana taratasy avy amin'ny sampandraran'ny hetra milaza fa ara-dalàna nandritra ny telo taona farany voahomana avokoa ireo rehetra ireo vao manantona ny ovec anatona n'ilay antsina hoe sekretaria izy sekretaria io misy olona vitsivitsy ao zany a mandray andreo atota taratasy ireo ary mame avy etrany a ny antsona hoe certificat de dépôt misy olona anankiray mikarakaraazy zay antsona hoe mandatera io zany a no manatitra n'ilay atota taratasy takina ary omena le certificat de dépôt de candidature le ny lazaiko teo misy ny antsona hoe certificat d'enregistrement iny a mbola miandry ny fivorian'le organe ray manontolo ny filohany ireo mpikambana hafa miaraka amin'ny sekretaria mpitantsoratra zany atreto mbola miandry didim-panjakana avy amin'ny gouvernementa no momba ireo olona efa nandovola sy efa nametraka taratasy filatsahakovidiana tamin'ny taona 17 iny zany a efa nidinihana iny zany nisy comité adoc zany a ny rahany ministeran'ny vola sy fitantanam-bolana ny ministeran'ny atany a ary ny senité mandinika an'iny tedraraha iny zany a dia efa misy zany a didim-panjakana any a ivoaka momba ny amin'izay tsy ho efa hiteny miloha satria comité adoc io a telo tota zay a avao didim-panjakana no mafa azy a miaraka amin'ireo didim-panjakana rehetra fampiarana ny lalàna mikasika ny tombonana dia ho avy zany zay didim-panjakana zay a zay no hanomeny antsipriany ny momba an'izay tsy mahazo mirotsaka ho ben'ny tanàna na mpanolotsaina kosa ireo misahana izany andraikitra izany amin'izao fotoana izao rany lalàna ijanona amin'izay maresaka politika izay ihany isika androany ny andihan'ny faharoa amin'ireo solombavimboaka voavidy tamin'ny anaran'ny mapara tamin'ny lokon'ny mapara no nanatitra ny antotataratasy mirakitra ny fanambaram-pananana izy ireo tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana isan'ireo nanatitra izany ramatoa lanto rakotomanga voavidy tetsy amin'ny boriboritany faharoa naivo raolodinina voavidy tetsy amin'ny boriboritany fahadi ary raha sy manana paul bert na rosy avy atsy amin'ny boriboritany fa efatra isan'ny noresana izy ireo taorian'izay ny mikasika ny politika ankapobeny fanjakana fanadiadiana tamin'ny folo ora maraina ny tonga dite amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireo solombavim-bahoaka telo avy amin'ny vondrona mapara nahitana ny lantra kotomanga naivra olodinina ary raha sy manana paul bert fantatra amin'ny solona anarana hoe rosy nanatitra ny fanambaram-pananana izy ireo ny resaka nambaran'izy ireo atao arinan'izay dia nikasika ny programa anasan'ny mpanjakana nambaran'izy ireo tamin'izany fa tsy manana olana amin'ny resaka olona izy ireo fa amin'ny fomba fitantanana kosa anisan'izany ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana anango fa zao ny ataoko anareo hoe eky taona ohatran'izao za mihitsy na mbola tsy nanohitra ary mapaka za fafisaiky nanohitra satria hitako fa tsy nety io ary laza mihitsy tamin'izany fotoana zany fa tsy misy programa ratsy fa mipogama tsara voalohany indrindra aloha de fanajana ny lalam-panorenana eto amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana tsika zao ka aminay a le premier ministra mitondra an'io a tsy nahatsodrano tamin'ny vahoaka ts
tsina tsotra tany lalampanorenana dia verinay fa tahaka ny premier ministre teo lokolo rozy any io fa tsy ela fa mety ny bolana ektona otro dia anina ndray filo Nitsasika izay PGE izay ihany dia tsy ampy ny fandaranasa mpanjakana adino ny fitondrana anatin'ny fandaranasana izy ireo ny lafin'ny kolontsaina izay tena efa marefo ary mahatrabona ny mpanakanto ankehitriny ka mila fanampiana resaka ny premier ministre tany amin'ny assemblée PGE tsisy namory ray azy momba ny kolontsaina tsisy na frazy ray ara momba ny ara ny cultura na ny artisanat zero dika zany eo mvoany vomaiky hotrabony zay ngamba mety anateranareo fanampiana rehefa kelikely avy efa mikatona daholo nikasika ireo fiara tsy mataho-dalana dia tsy maiky izany saingy mahatsiaro teny voafitaka ny fanjakana kosa ireo izay efa namadika palitao hoy ny mapara amin'ny fanarahana ny fanjakana saingy tsy nahazo fahafaham-po tamin'ny alalan'ny fanomezana ireo fiara 4x4 nisy tamin'izy ireo mihitsy no niala ny vondrona nahatokony isy azy anaraka ny fanjakana saingy izao voafitaka izao ankoatran'ny asa tanana araka izany tsy isan'ireo voaresaka ary tsy isan'ireo teboka valo laharam-pamehana amin'ny governemanta Ravelonarivo ny resaka kolontsaina izay tsy nasian'izy ireo teny tao anatin'ny fanazavana nentiny omaly ny fitantanana mazava ny vola fanampiana omeny ny vondrona eropeanna ny fitantanana mangarara eo any koa ny fanjakana tsara tantana ireo no fepetra apetraka ny vondrona eropeanna amin'ny governemanta ampiarinasa ankehitriny mitentina hatrany amin'ny 1 milliard euro ny vola fanampiana efa natolotra ny vondrona eropeanna androany dia nisy ny atrikasa ho amin'ny fanaovana tombana izany fiaramiasan'ny Madagasikara amin'ny vondrona eropeanna izany fanampanazavana tena zava-dehibe ho an'ny vahoaka malagasy tokoa raha ny fanampiana avy amin'ny vondrona eropeanna indrindra amin'ny fampivoarana ny lafi ny ara-tsosialy ho an'izy ireo ankilana nefa dia ilainy ny vondrona eropeanna mba hahafahana manome ny fanampiana an-trany ny fitoniana ara-politika Itsana amin'izay fifandraisantsika amin'ny any ivelany izay isika anatin'ity fanadihadiana manaraka ity andro maromaro lasa izay isan'ny lohateny lehibe ny gazety mpiseho isan'andro ary isan'ny vaovao nisongadina tamin'ny hainao manjery ny momba ny kansilyny Korea Atsimo izay nisy naka ankeriny tamin'ity androany ity dia noraisan'ny ministra ny raharaham-bahiny ity kansilyny Korea Atsimo ity rehefa navotitra ireo mpaka ankeriny azy napetraka ny mpanao gazety tamin'n'ity kansilyny Korea ity ny amin'ny hoe inona no tamin'ny fomba hoana no nahafahany nivoaka na ihany koa namotsorana ireo mpakankeriny azy anatin'ity fanadiadiana ity no hitondrany ny valiny Andriana Rajansona sy Yves Chanel Goulam Razali salama sy velonaina somatsara nitazana teto anosy teto amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny androany izaho indray voatazana taorian'ny fakanankeriny azy nandiso ny filazana fa nando vola tamin'ireo mpakankeriny izy tsy misy resa bola tsy azoko resana neto zany resaka diplomasia no atao eto tsy nandovola tokoa ve androany tsy nety nitondra ny fanampanazavana misimisy kokoa momba ny fomba namotsorana azy ny lehilahy raha nysarina sehony androany vo mainka nanamafy ny fiaramiasan'ny firenena rotonto iny fankanankeriny azy iny Je voudrais aussi souligner ici que bientôt nous aurons. Tétienne quoi, oui, à nous que t'as mis ma suivante courée de Madagascar, zaï. Mais tout vite, zaï, on a tenu routonne. C'est dans une période de 2 ans. Ny fiaramiasan-takan'ny fanampiana ara-tsakafo sy ny fitrandrahana any arena ankibon-tany ny fanohanan'ny Korea Atsimo ny fifidianana farany teo folo taona izay itoy hatrany izany lafim-baovao hafa tanteraka kosa olontsotra miaramila lehibena sampampanjakana maro miampy ireo solotenany vondrona no nanaraka vondrona iraisam-pirenena no nanaraka ny fiofanana momba ny fandriam-pahalemana eo amin'ny maolona na ny sécurité humaine nandritra ny herinandro dotosa androany niarana tamin'ny masovo amerikana sy ny ministra ny tafika ny fanomezana ny mari mpankasitrahana sy ny maripahatsiarovana ho azy ireo taorian' izay fiofanana izay fiofanana izay niompana tamin'ny fiatrehana ny loza sy ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana indrindra amin'ny sisy tany
Ary fa veo resantsika ny momba ny fetin'ny mpifankatifa ivadika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena aloha isika izay misongadina amin'izao fotoana izao any Etats-Unis omaly olona anarivo no nanatrika ny fandevenana ireo silamo telo novonoan'ny mpifanolo-bodirindrina amin'izy ireo ny talatalasa teo efa nosamborin'ny mpitandro ny filaminana Ionna Vandoza io ny polisy federaly no misana ny fanadiadiana rehetra mikasika ity raharaha ity raha ny fitantaran'ireo akaiky ireo telo namony ain'ireo dia resaka parkina no natezitra ilay lehilahy amerikana natonga izao famonoana izao any Venezuela kosa omaly any no omaly any koa dia nisy korotana tao karakasa renivohitra nampiasa bomba mandatsa dranomaso tamin'ireo mpianatra nanao fihetsiketsehana ny mpitandro ny filaminana hetsika izay nataon'ireo mpianatra ireto hanamariana ny heritaona namoizana ireo olona telo amby efapolo tsy manantsiny tamin'ny taondasa Ny krizy ukrainianina isan'ny tena mitana ny sain'ny mpanara-baovao mitohy ny ady any Ukraine mitohy ihany koa ny fionana an-tampony any Minsk miompana amin'ny hamahana izay olana misy izay krizy ukrainianina izay tsy maintsy ovinavinaina ny ampiarana sazy amin'ny Rosia hoy Angela Merkel isan'ireo mandray anjara amin'ny famahana izay olana izay France 24 Mifanolo-bodirindrina amin'ny tanànan'i Artemisk ny ady. Ireo mponina dia tsy dia manantena firy ny vahaolana mety hoentin'ny fionana an-tampon'ny Minsk. Tous nos amis préparent leur cave. Manomana toerana isitrihana sarovatena avokoa ny namana rehetra. Leo izao ady lavareny tsy misy fiafarana izao izay. Leo ny tsy fananana asa vokatra izany ihany koa. Eto, mitovy fomba fijery avokoa ny rehetra. Nous voulons la paix, Ny fandriam-pahalemana an-tadiavinay, izay ihany. Manamafy ny amin'ny ho avin'ireo zanakay izay. Nous sommes inquiets pour le futur de nos enfants. Saingy misy ihany ankilan'ireo manome rariny any Rosia, andaniny ireo mpomban'ny Ukraine. Efa ho avy, efa manakaiky antsika ny tafika rosiana. Taiza ny nahitana ho an'izany? Tsy mino izany aho, tsy misy an'izany. Tandindomina ady mangatsika ity tanàna ity. Manantany neto ny vondron-tafika sovietika mampatsiahy ireo mponina ny zava-nisy tamin'ny printemps de Prague ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Mitovy tamin'izao ny zava-nisy fony izany olo tany Tchécoslovaquie ady ho fandresen-dahatra nosy ankehitriny. Very fanantenana sy very tokony ankamaroan'ny olona eto atsinanan'ny Ukraine. Manay ny hitaran'ny ady manerana ny Ukraine iray manontolo izy ireo. Melohan'ny isarana amin'izao alina izao etsika maro no hiso amin'ny fankalazana ny fetin'ny mpifankaty ho amin'ny rampito sabotsy fahefatra ambin'ny folo ny volana febroary ity hitantsika amin'ny sary ity dia isan'ny tolotra amin'izany fetin'ny mpifankaty izay any hôtely iray lehibe eto andrenivohitra no manolotra izany tolotra izany sona sy ny karazany takiny hoe amama ho an'ny mpifankaty tolotra manokana izay atolotra izy ireo fanampim-panazavana. Aparan'ilay sakafo ny mpifankatiany ambony a dia misy koa ny spa ho an'ny mpifankatia aty ambany erahan'ilay mpifankatia izany a ohatra zao manao amama miaraka ato ry zareo a miara mi-relax mi-détendre n'ilay amama ilay voalazako teo a dia mbola afaka misy accès anao ama sona koa ny mpifankatia atsika amin'ity andro Paka Menencia Hotel Etifato chambre de ni buffet io an buffet brésilien fantatrareo ny spécialité brésilienne izay an ary izay no mampiavaka indrindra ny ANC amin'ny resaka spécialité ohatr'izay dia misy koa ny sauna ny piscine ny hammam indrindra ny lahady maraina mbola misy ny petit déjeuner Iray amin'ireo hetsika goavana amin'ity faran'ny herinandro ity ihany koa tafiditra anatin'izay fankalazana ny fetin'ny mpifankaty izay ny hetsika Viva Zumba Love izay tanterahana etsy amin'ny kianja anexa mamasina tahaka ny mahazatra hetsiky ny Viva izy ity iarahana amin'ny Zumada etsy amin'ny kianja anexa mamasina vahiny manokana amin'ity andiany ity ny mpanakanto Black Nadia ny mega Viva Zumba Love izay tafiditra
zavatra ihany koa ao anatin'izay fankalazana ny fetin'ny mpifankatia izay tahaka ny mazatra vao maraina dia hisokatra ny kianja anaiky Sanmamasina ao anatin'izany hetsika goavana izany tahaka ny mazatra ihany koa ho betsaka ireo karazana dia tafiditra anatin'izany hetsika zomba izay. Farina teto ny fiarantsika amin'izao alina izao amin'ny valora sy fahefany. Aza tinoana ny manaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.